Faly miarahaba antsika rehetra indray eto amin'ny fandaharana Mafilotra izay iarahanao eto amin'ny MBS. Faly miarahaba anao, Chef Marius. Miarahaba ny voary a, miarahaba ny tokantrano any, indrindra ianao ry madama io mipetraka amin'ny fandriana dia miondana ao aoriananao ao a, dia sady misotro kafe anao, miarahaba coucou. Miarahaba ny voary izay a, dia tonga eto Mafilotra tsika voary, inona vaovao tao anatin'izay fotoana izay? Tsisy vaovao, mangingina kely ny vaovao aty aminay. Sakafontsika, nisy an'le fanontaniana voary tao anatin'ny SMS hoe le mpiandry avy any Vontovorona hoe sakafo a, sady miandry izy manao révision, manao boky a, de mba sakafo tonga de ao anaty vilany hozy izy fa tsy hiverimberina ao anaty hanina foana. De le tany de mitsangatsangana mijerijery. Kamo, tsy hoe kamo fa izy mianatra. Tsy de tapaka koa le concentration, te hihinana zavatra tsara. De avy eo koa any Antsiranana na Diego Suarez koa mpianatra iray mitovy mihitsy zareo tena izy mitsamina fa le tany indray vehivavy. Drako, anao koa zao mahita anakahy zay de tsy chef Maurice e, ameoko anao recette igny agny. Izy ty ataoko akoho ndraiky porc fa izy koa anao tsy mihina porc ataovy fia, ataovy laoko, asivo hen'omby, hen'ondry. Zay ny fandaharantsika androany an, fa haka sainty kely tsika de hiverina eo amizay voary. Andao ary. Fandalana mafilotra eto amin'ny MBS. Isan'andro amin'ny 6h30 maraina. Aza adino ny Best Of isak'alahady amin'ny 1h tolakandro. Miaraka amin'ny Chef Marius. Inona indray izany sakafo mety hoe hoentin'ny hoentintsika ho an'ny mpianatra izany indray ary? Any Diego izy io an, lavitra an. Fa ny zavatra isaorako aloha an, nandefa émission zay an, ao anatin'ny indray andro an, 6000 vues. 6000 vues? Hein. Ary ny fahitako azy an, ianareo avy aty avaratra aty tena record mihitsy. Misaotra anareo e, milay, milay nareo. Tia lakozia zany zareo. Hein, tiana, sady tia an'i Chef Marius. Cool. Alaivo amizay ny ingrédients-tsika, ny iny an, ny zazava-maitso an, dia ny akoho sy ny Côte de porc a, ah iny tsy ilaintsika iny ka, de iny a, de avy eo a tongolo lay a, zay ny ilaintsika zay. Voalohany a, hita amin'ny andavanandro daholo ve? Mino aho fa tsy Salady a, amin'ny dressage iny, tongolo maitso a, coriandre na kotomila a, céleri a, de décoration, de ao anatin'izay koa ny poivron jaune, poivron rouge, de raha misy poivron vert de asivo poivron vert. Ianareo any Diego zany raha tsy mahita poivron jaune sy rouge an, de aza asiana fa ataovy poivron vert an, de tsy hoe poivre vert an, poivron vert. Za koa sady badalena. Inona zany tena tsirony mampiavaka ny poivron vert, ny poivron rouge, ny poivron jaune? Ny tsirony zany a, ny lokony, ny lokony, le sakafo maro loko a. Dia elatra koa dia tehezana kisoa a, azonao ovana io hena io a. Ny ataondry voalohany ary a, mamofy tongolo ndry. Mamofy tongolo a, dia izany ndray a, ny elatra koa ohatran'izao a. De zaraiko roa ny elatra koa. Ty zany a, ataontsika hoe sakafon'olona efatra izy ity satria le mpianatra vehivavy. De ohatrany hoe misy copine ny tonga ao a, le copine manana copain a, izy koa manana copain a, miaraka manao révision ao a. Sakafon'olona firy eo Efatra eo zany ty, sakafon'olona efatra a. Samy manana siran'akoho avy a. Io aloha zany ny elatra koa zahiko ho avy a. Dia Samy manana ny anjara zany, mety hoe ny iray tsy mihinana, ny iray tsy mihinana kisoa dia. Ah, ah, miaraka ao daholo ty ka, ty le hoe tonga dia miaraka ao. Eh, Ty indray le. Mampitomany ny tongolo aho marina. Ah, ty zany tonga dia miaraka ao an. Miaraka ao iny an. Io. Makatsika vilany aloha an. Ty koa zany an de tsy ho an'le mpianatra rery ty fandaharana ty, aloha ampiakariko kely ny température, fa ny zavatra mahagaga anahy voary an, raha vao misy fety, excursion, eto Madagasikara, isika Malagasy. Tena tongolo, tomany tongolo aloha vetivety. Raha vao misy de tsy maintsy ao ny riz cantonais, za zany de tena nareo hoe ajanony amizay le riz cantonais. Ianao dia mitetitetika karaoty aloha, mitetitetika haricot vert, de tomate, eo adiny telo eo foana. Ty tonga de ianaro ty an, fa tsy ho an'ilay mpianatra, ho anareo koa ty. Vetivety kely ty de vita. Bon. Fa mba mahazatra indray zany rehefa manao excursion de mba Io ny akoho an, de kisoa an, de. Tetehana aloha zany ny poivron, mbola milatsaka ny ranomasina. Ny poivron jaune. Ataontsika en diagonale ngeza be ohatr'izany. Ohatran'ny inona izany filazana diagonale amin'ny teny gasy? Diagonaly. Hainao? Hainao zany drako? Diagonaly zany ny anaran'ny diagonale. Diagonaly. Dia atao ohatran'izay koa. Aloha anao maka mouchoir mihitsy a. Haka mouchoir mihitsy fa tena nampitomany ilay tongolo. Ah, valony tsara. Ilay mouchoir. Ity moa zany diagonale. Ity zany le diagonale zany amin'ny amin'ny tena gasy diagonale. Ary raha ohatra hoe carré kaloha kaloha iny efa nandry zao jaune ny rouge. Diagonale. Ary vert. Andraso mbola hitetika vert. Vert. Ty indray zany ny vert. Voilà. Voilà. Ataoko tsika daholo ny ingrédients. Dia ny oignon an, tetehintsika. Io le mampitomany. Ah, tsy mampitomany zany ty. Atao ohatra eo indray ny tetika. Atao lehibe fotsiny. Lehibe. Grosse. Ah. Lehibe ngeza ngeza. Raiso mihitsy. Ah. Zay. Dia ny voatabia indray koa. Voatabia. En quartier. En quartier. En quartier zany hoe mizara efatra dia avy eo mizara efatra. Dia avy eo mizara efatra. Mizara efatra dia mizara efatra dia mizara efatra. Ah. Zany hoe mizara efatra zany ny voaloha. Dia avy eo mizara efatra. Dia mizara efatra indray ny faharoa. Dia mizara efatra indray. Dia mizara efatra indray fahatelo. Mahay hein. Zay aloha zany an, ny eo. Ny mafana vilany ao menaka amin'ny serre voary an. Mamenaka an. Tsika zany zao ny assistant-tsika nge lasa manao i Apprecia zany an no nanao make up ndry tsara tarehy ndry an. Nanao make up ndry an. Patricia azafady, i Patricia an, io ny numéro an'i Patricia eo ambany io an, esthéticienne à domicile, tsy mahadiso fanantenana anao zany, atsovy. Izy ohatran'ny taona fasika kely zay mandeha fa rehefa tonga any aminao izy hitanao hoe aza ny hakelin'ny fil no jerena fa ny fahaizany. Fidoboko mibafla. Fidoboko mibafla hein. Zany Prisca zany miala eo ambavahadinao ao izy an. Ohatran'ny taona fasika kely mandehandeha zany izy. Fa izy rehefa tonga aminao izy fa tonga dia mivoaka milay be mihitsy. Tsy ary tsiny an. Ah. Dia ity zany ny menaka. Voalohany indrindra voary an. Eh, anao drako mana edy anao valy andrako e. Manenty edy anao e. Bakao volaninao asivo huile. Za mba te hianatra fiteny côtier, za tena tsy mahay mihitsy. De asiana menaka. Lasa anao. Somary maneso kely, asiana menaka tokony ho atsasaky ny kaopy. Menaka atsasaky ny kaopy. Endasina aloha zany ny hena rehetrarehetra. Tsy mila to dia asiana sira zany fa to dia arotaka. Ah, endasina fotsiny aloha. Ny hena rehetrarehetra. Ny hena rehetrarehetra. Ny aile de poulet a dia. Ny poulet a dia le travers de porc na ny fehezana kisoa. Dia atao mendimendy kely. Eto zany anao 10 minitra fotsiny anao eto a. Ianareo te mpanao excursion ajanony ny riz cantonais. Ajanony ohatra zany riz cantonais a, f'efa mahita zava-baovao zay. Rehefa tsara ty a. Miavaka amin'ny maro. Tsy mety hoe. Efa voatetika ve le carotte e? Tokony cotonnade e! Tokony gasy e! Avy eo andrahoina. Tonga dia zao, mameho vilia anankiray ty za ty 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 ty. Ataoko a, ataoko doré fotsiny zany le izy a. Fanidididina ny température an'le izy a. Zany mety eo amin'ny 10 minitra eo zany a. Ah, eo amin'ny 3 minitra avy eo. 3 minitra? Raha charbon zany ampiasaina dia fana tsara. Mbola tsy manisy sira aloha za, ny antony dia zao. Raha isaky manendy zany dia manisy sira, dia lasa mihoatra ny fatran'ny sira farany. Mazava? Mazava sa tsy mazava? Mazava. Ah, mazava. Fa may ianao zany. Ataoko doré zany an, loha ilay. Atao doré fotsiny ilay izy avadibadika. Tamin'izay soa nanao an'le étudiant, le mpianatra tany Ambodivorona. Izao indray tsika sinoa sa manao an'le mpianatra any Diego. Anjaran'ny any Diego indray zany zao. Ary Patricia ke lasa monteuse koa, lasa monteur koa. Monteur ahoana? Monteur izy mitourne antsika eo koa. Efa kely sisa dia vita, efa doré. Voilà, fa manomboka doré izy a. Rissolé ny dikan'izao. Rissolé? Asorontsika zany hoe tsy doré tsara fa rissolé. Zany hoe mbola tsy andrahoina be zany hoe Voilà. andrahoina be fa rissolé. Dia alefa indray ny oignon a, rissolena koa ny oignon. Oignon indray ny faharoa. Io mba raiso kely ny oignon kely dia ataovy ato. Oignon. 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 Atao afo malevadevaka sa afo amin'ny atody? Feu vif foana. Dia tongolo gasy a, tokony voaniny anaky 10 eo tonga dia alefaso hoe tongolo gasy io. Tongolo gasy a, voaniny 10. Voaniny Io 10 rehetra ny rehetra io tongolo gasy. Rissolé indray ny oignon. Izany hoe rehefa manomboka mivoaka ilay fofony a, izay ilay hoe fa rissolé tsara izy izay. Tsy mila hoe potserina izany ilay tongolo gasy fa Ah, ny tsy mila potserina izy amin'io. Fa tonga dia nalefa fotsiny ny anaky 10. 200 angamba indray raha tsy diso aho. Aiza koa ndry nahazo tongolo lay 200? 60 000 ange izao kilo ana tongolo lay. Tamin'izaho nividy farany izao a, 200 ny anankiray, ilay tahony kely anankiray iny. Teneniko anareo a, atsory voary aty mafilotra rehefa mandeha tsena aho fa izy a mahita tongolo gasy na 200. Fa izaho aloha izany miantsena dia 2100 ny kilon'ny tongolo Kilo gasy. ange izany fa mandeha tsiraidray e. Dia atsory voary izany fa izy mahita izany tsiraidray izany. Inoako angamba fa isika vehivavy mahafantatra an'izany fa ireto lehilahy ireto a. Ah, nareo miantsena ve? Amin'ilay 2100 ihany no hitany. Rehefa rissolé tsara ohatr'izao izy a, rehefa rissolé tsara ohatr'izao a, dia alefaso ny rehetrarehetra amin'izay. Tonga dia izy rehetrarehetra anie alefa. Alefa izy rehetrarehetra. Nao ary, ataontsika ohatr'izao a, alefa daholo izy rehetrarehetra. Zorony Ary be. ilay voaniny ireny ve izany tsy mampaninona anazy? Izany hoe, dia alefantsika koa ilay hena. Dia makitsika, esorina amin'iny a, dia makitsika céleri a sy tongolo maitso a, rehefa madio tsara dia tetehana lehibe ohatran'izao. Lehibe a. Céleri sy tongolo maitso. Ary kotomila. Dia kotomila. Dia raisina dia atao ao. Raisina dia atao ao daholo a izy rehetra rehetra. Eo amin'ny firy tsy be da be zany le izy, tsy be da be fa juste kelikely fotsiny. Ampiako menaka filet d'huile kely. Filet d'huile tsy adino. Zay. Asorana reto voary a. Asorako eo amin'izay aloha reto voary manelingelina antsika. Manjary tsy hita ny bogosité antsika raha vao misy an'ireny zavatra be dia be ireny. Tsy hita ny bogosité. Dia tahaka eo antsika. Eo antsika dia maka curcuma. Curcuma zay Curcuma zany a, tamotamo zany curcuma zany. Tamotamo. Ohatran'izao ny lokony zany zao. Dia maka tsika. Mety ho an'olona marary vavony koa iny. Tena marary aty, marary vavony, cancer de sein. Afangaro eran'ny sotrokely lehibe, afangaro amin'ny tantely. Afangaro amin'ny tantely? Dia hohanina vao maraina be mbola tsy misakafo. Asiantsika Izany hoe tsy maka an-doha? Non, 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 ka ny zavatra mahatsara tsy mba tsara mihitsy. Antsika inefatra. Asiantsika poivre. Cuillère à café moa izany izy teo. Cuillère à café, hein. Inona Asiana efa poivre eran'ny sotrokely. Poivre eran'ny sotrokely, curcuma, cuillère Asiantsika sira amin'izay. Le sira moa izany arakaraka ny fatra izay tian'ilay olona. Hein, Fa ny antsika eto moa izany firy? Ze io zany ze itiavana azy, za zany tsy namatra fa jereo Tena izy hitako aloha. tsara. Hein. Eo a, rehefa avy eo amizay, ovelako mendimendy tsara, de alaintsika amizay a ny vary, mi-manger vary manta. Eto zany a, Vary manta. afarako ny vary manta, afarana amin'ny kapoaka rehefa tsy manana an'ity ianao. Ity zao a 400 grammes riz, 400 grammes. Firy Olona kapoaka efatra eo izany zany? 100 grammes par personne. 400 grammes. Afarana amin'ny kapoaka, misy antony matoa hoe afarana an. Misy antony matoa afarana. Ny antony dia hitanareo izy avy eo. Alefa koa ilay vary manta. Eh. Mety hoe firy kapoaka, raha tsy manana an'ity dia mety hoe firy kapoaka eo iny. Roa kapoaka izany ny an'olona roa. Dia Roa kapoaka endasiko ho ihany an'olona aloha ity. roa. Izany hoe efatra kapoaka eo izany iny raha sa roa Ah, kapoaka? roa kapoaka ny olona roa ka. Ah, 400 grammes eo amin'ny roa kapoaka eo. Dia endasiko tsara ilay vary an, sy ilay fangaro rehetra rehetra atao. Satria mahazo ohatr'izao izany izao tsika an. Tena tsara, ohatry hoe le sakafona indiana reny nge, reny koa ohatry ny feno ohatry ny misy lokoloko maroloko marolokoloko ohatr'izany. Sy ny restaurant karana tany an. Mijery film karana. Zay biryani. Biryani. Fa tsy dia tonga an'izao loatra ny. Biryani. Ah, biryani. Rehefa izay an, nafarako le vary teo 400 grammes ohatran'ity. Dia nindroan'ny fatran'ny vary ny fatran'ny rano. Teo zao 400 grammes izy an. Asiako rano zany an, 400 grammes voalohany. Grammes voalohany. Asiako 400 grammes faharoa. 400 grammes fois 2 zany. Asiako kely ary aloha. 400 grammes fois 2. 400 grammes fois 2. Vary manta moa le narotsaka teo. Vary manta. Vary manta. Soroko ty. Dia karokaroako indray aloha. Dia. Lasopy vary ve izy ity sa? Hii, ahoana kosa ary zany lasopy vary zany? Enao kosa ary. Ka le izy ohatry misy rondrony Enao ary sao dia le mpaka paoma ary ary any inona moa le misy an'le hoe paoma be dia be any Antsirabe any? Any, tsy haiko ny anarany. Eh, zany. Dia saroantsika aloha ity an, indray mamasa-bary hozy izy ny Ntaolo. Ny indray mamasa-bary ça veut dire 20 minutes. 20 minutes. Rehefa miteny ny Ntaolo hoe indray mamasa-bary an, 20 minitra izay. Hisainty kely tsika 20 minitra voary an, dia miverina eto tsika. Fandalana fitra eto amin'ny mbs. Isan'andro amin'ny 6h30 maraina. Aza adino ny Best Of isak'alahady amin'ny 1 ora tolakandro. Miaraka amin'ny Chef Marius. 20 minitra nendrasana an'ity lasopy varintsika ity, Chef Marius, manao ahoana ny vokany? Sokafantsika le lasopy vary a, misy tongotr'omby ato a, misy silamangany ato a, misy Misy tongotr'omby dia misy sokafantsika silamangany. 20 minitra pile izy zay a, Wow. sokafantsika amizay a, dia Tena tsara. Alaintsika ny vilia. Zay zany a, io zany le teniko anao any a Diego a, nareo rehetra koa a, tsy mila manao ricanto le ela be Ricanto tsony. zany tapitra hatreto fa Tapitra hatreo. Tena ohatran'le sakafo indiana reny mihitsy le zareo moa hohanina amin'ny tanana ny anazy. Izy zany a, mitovitovy amin'ny paella. Le sakafo espagnol alaintsika ny tena vahiny kosa. Sady hita tsara daholo ny haingo e. Tsara. Hitako hoe tsara na dia mbola tsy nanandrana ary aho. Io tsika voantsika ny afo a. Maka Ny fofony koa tsara rahateo. Ny lokony koa mampite hihinana be. Sakafo maro loko. Sakafo maro loko. Izany hoe lasa aloha an, dia asiantsika. Ny an'ilay indiana ireny izao a, hohaniny amin'ny tanana io raha za zao ny indiana dia nohaniko tamin'ny tanana io fa saingy hoe mbola eto Madagasikara moa izany. Décoration ireny fa tsy hoe inona koa. Décoration. Tsika tsy hanao bravo intsony fa efa vif be mihitsy le couleur. Dia ataontsika inona indray izany ity tomate ity? Ah, io mipetraka teo fotsiny io fa ohatran'ny mipetraka fotsiny. inspiraka tsy niady io zany. Dia vita ny vary lasopy. Olona efatra io za taminareo a, io zany ny olona iray a, tia ny olona efatra a, ny olona telo ambiny. Lasa asiantsika Raha olona kely tsy maha bebe kipy izany dia afaka manampy. Asiantsika kely an'ity a. Afaka atao hoe akoho irery io dia afaka atao hoe porc irery. Na trondro, mety daholo somary endasina ny trondro rehefa manao an'ilay trondro. Zay ny fandaharantsika andrahoana ny ho anao any Diego a, sy ho antsika rehetra amin'ny hamila an'ilay izy a. Dia mino zay a fa nahafapo anao a ny sakafo nataonay androany izy sy voary. Dia misy an'ny iza moa le make-up? Patricia. Patricia, hein. Ino numéro any antsoy izy a, esthéticienne à domicile, chef à domicile, présentatrice à domicile. Dia antsoy daholo zay fa tonga any aminareo daholo zay a. Sady manamboatra ny tarehinareo, manao ny sakafonareo a, no mianime ny fetinareo. Aza adino koa ny maison de production a, na shooting na vidéaste, mariage a, io ndray koa izy io misy anjiva. Za koa olona lava be zany a, ohatran'ny rapeto zany. Fa raha maka ny sarinao zany fa tsy diso fanantenana ianao a, na privé anao, na famille anao, na groupe anao, na société anao a, atsovy koa izy. Hein, de avy eo koa atsovy koa ny MBS raha ohatra ka ilainao hoe avoaka télé amizay zany ny zavatra tianao tenenina. Veloma tompoko avy aty amiko, veloma avy any amin'ny voary amizay. Veloma.